Ohatry foana ny rythme-ntsika isaky ny maraina e. Tsy maintsy mila mazotozoto fa miankina antsika amin'ny filaminan'ny tanàna. Hainao ihany fa ny adidy tsy an'olon-dratsy e. Izahay ao amin'ny RFD manana andraikitra lehibe momba ny fanadiovana tanàna. Ao anatin'izany ny mamafa ny lalan-kely, manadio ny canal ary maka ny fako amin'ny tokantrano aty amin'ny tanàna misy anay. Ny zavatra tena mahafinaritra ahy dia ny fahafantarako fa manana andraikitra handresena ny covid 19. Ee, enga anie mba hitohy foana io asanareo io fa tena mety aminay mihitsy le zavatra amizay tsisy rano mitsetsitsetsina toa mihitsy. Misaotra betsaka. Ee, misaotra betsaka e.